Fa faritra iray manana ny mampiavaka azy ny ao amin'ny faritra Sofia ao mandrafitra azy moa ny distrika 7 ao anatin'ny tapany avaratry ny nosy, manana ny fikambanana ampifondronana ary ampiraisana hina ihany koa ireo mila ravinahitra eto andrenivohitra ity faritra ity zany, ary dia isy ny fivoriana izay arahan'ny fikambanana samihafa etsy amin'ny plan nosy ahafahan'izy ireo mijery ny tohizan'ny fiainan'ny fikambanana. Vary, lavanila, tongolo, blakezy, omby, arena kibontany, arena natrany na azandrano. Isany mampiavaka ny faritra Sofia izay mandrafitra distrika 7, dia ny distrika ny Mampikony, Boriziny, Antsohihy, Bealanana, Analalava, Mandritsara ary Befandriana Varatra. Atreto olana ho an'ny faritra ny fotodrafitrasa momba ny lalana izay tsy ahafahan'ny vokatra mivezivezy. Isany mampitarena ny any amin'izao amin'ilay infrastructure moa ny volagnarete lalana zany tsika tsy hiteny fo ankoatrany Befandriana Varatra. I moa Befandriana Varatra Antsohihy ataoko eo amin'ny 90 km ny alavirany. Taloha avec 1 heure de temps et demi de efa mahavita io lalana. Fa amin'izao fotoana il faut compter 5 heures à 6 heures de temps zany zay vao afa. Ohatran'izany koa Bealagnana isany atako grenier Madagasikara io a, ary hain'olo jiaby amin'ny faritra na eto Madagasikara. Nefany amin'izao ny lalagna Bealagnana Antsohihy de tegna tsy pratikable amin'ny andro zao, de zany zao isan'ny olona de ngeza be amin'le famahana vokatra amin'izao andro iaignantsika zao. Ampivondrona ny prefiaviana manamarika ny firaisakina isan'ny tanjo ny fikambanana Sofia amin'iray izany izay mampitambatra ny zanakin'ny faritra i Sofia rehetra miasa sy monina eto andrenivohitra. Isy ny fifidianana ny birao vaovao ny mpikambana rampitso ao amin'ny plan anosy. Manomboka amin'ny sivora maraina dia efa eny antoerana daholo izay komite mpikarakara zay, dia amin'ny après-midi manomboka amin'ny roa ora tsy diso misokatra ny fanaovana enregistrement amin'ny distrika tsirairainy aviany aby miaraka amin'ny karapanondrom-pirenena, satria andeha hifidy ny aleoka, donc zay tsy mitondra karapanondro zay ka tonga dia efa ialana tsy zany tsy afaka handray anjara zay amin'izay fifidianana zay. Marina fa roa taona ny fempotoana isany ny fikambanana, ary efa tamin'ny taona 2007 no nisiny ny fikambanana, fa ny taona 2020 no nahazo anarana Sofia amin'iray. Isan'ny kandida hovidiana ho sekretera jeneraly ny fikambanana Sofia amin'iray moa ny zanaky Befandriana Varatra Narjona Elda na Damam. Ao ihany koa Jean Christ Ravohitra Donatien, General Rajona La Laurent ary Talentino. Manintana ny zanaky ny faritra ho tonga mavitrika nefa ny adidiny, ary hitondra karapanondro araka izany ny mpikarakara ny fividianana rapitso amin'ny roa ora eny amin'ny plan anosy.